mandresy ny fantrana ao anatin'ny fampandrosoana ny fitondrana malagasy. Io no nambaran'ny filoha Era Jaunarimampianina raha niona tamin'ireo teratany malagasy mipetraka sy monina any Comore. Nanome vola 5 milina euro ny AFD entina hiarovana ireo firenena mpikambana ao anatin'ny voamerandranomasimbe indiana amin'ilay ivalana aretina Ebola. Io ny fantatra nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny filankevitra tsy ara-potoana andreo ministra eo anivon'ny COI tany Comore. Teknika vaovao ampiasaina hialana amin'ny fanaovana solomaso ny antsoina hoe ICL na lentille implantable. Ny docteur Agarwal no namorona izany. Santionana amin'ireo vaovao arahinao izao ariva izao. Faly miarabanareo toko lasy toko vavy ary manasa mpanajana trany anaraka hatramin'ny farany ny vaovaon-tsara eto amin'ny televiziona malagasy amin'izao takariva izao. Nitanterahana androany tao Moron'i Comore ny fionana tampon'ny fahefatra ireo filoham-panjakana sy governemanta mivondrona ao anatin'ny voamerany ranomasimbe indianina. I Moron'i moa no nandray izany fa Madagasikara kosa no nitafika ny fivoriana. Fivoriana izay nifantoka manokana tamin'ny fametrahana ny antsoina hoe ekonomia bleu na toekarena manga aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina izay manana fahafahana tsara ny amin'izany. Noresahana ihany koa ny lafin'ny fandriam-pahalemana sy ny fanjarian-tsakafo. Ny araba manokana ny any Madagasikara ny filoha frantsay François Hollande ny tamin'ny iverenantsika indray tao anatin'izay COI izay tsara marina fa nanatrika izany tany toerana ihany koa moa ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy, ny ministry ny fitaterana ary ny ministry ny fiarovam-pirenena ny talen'ny kabinetra ny fiadidiana ny repoblika. Ho arantsika eto ihany moa ny andindiny makasika izay rehefa vonina ny sary makasika izany. Fa raha iverenantsika kosa ny tontoandro omaly dia omaly tolakandro tamin'ny efatr'ora no nigady natao Moroni ny delegasiona malagasy tarihan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Avy hatrany dia niona tamin'ny diaspora malagasy ny filoha ka nambarany nandritra izany fa mila mandresy ny fanotrana ao anatin'ny fampandrosoana ny fitondrana malagasy ary mitsinjy ireo malagasy rehetra monina any amin'ireo firenena hafa. Amin'izao fotoana izao moa dia mahatratra 2700 ny isan'ireo teratany malagasy mipetraka ao Comore. Suzeta Randrimarisoa sy Hery Rajaonarimampianina no mitatitra izay. Tsenany delegasiona malagasy izay notarihany filoha malagasy Hery Rajaonarimampianina teto amin'ny seranam-piaramanidiny ahay eto Moroni ny filohan'ny vondrona Comore ny docteur Ikil Loudoanine miaraka amin'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny eto an-toerana miampiny an'ny sekretera jeneraly ny COI ary ireo malagasy monina aty Comore. Ny zoma hariva ihany dia niona tamin'ny diaspora malagasy teto amin'ny konsulan'i Madagasikara eto Moroni ny filoha malagasy Hery Rajaonarimampianina. Fotoana iray nahafahany nilaza ny fametrahana ny fanjakana tan-dalàna sy ny tena fampandrosoana. Zandehibe zay tiako ampitaina amintsika dia ny hoe efa namadika pejy isika nanomboka tamin'ny 25 ny volana janoary izay nanaovako fianianana hitondra ity firenena ity andresy fahatrana firenena manana ny arena rehetra izay anana ny firenentsika io a nefa dia anisan'ny farenena mahantra eran'izao tontolo izao. Izany no antony izay nylatsahako izay hoe tsy azo ekeny izany ary io ko fahainareo rehetrareo dia miompika hevitraniko amin'izany hoe izay efa tian-droso tia mpandroso ny firenenay a ary tsy ekena intsony. Tsy maintsy apetrakitsika ny fitondrana tan-dalàna, tsy maintsy miverina amin'ny lalàna isika, tsy misy eo ambonin'ny lalàna intsony fa eo ambany lalàna daholotsika rehetrarehetra na mpitondra izay entina izy a zahay a izay mitondra na ianareo vahoaka tsy mandadiarina. Izay ny fototra ngezabe ary izay no mahatonga antsika ametraka fitondrana izay mampiatra lalàna ho an'ny rehetrarehetra ary hitantaratra ary tokony hitantaratra eo amin'ny fitondrana ny raham-pirenena sy eo amin'ny fitondrana ny tsirairay ny toetenany eo amin'ny fanatanterahana ny asany sy ny fanompoana firenena izany fanarahana lalàna izany. Izany no antony azontsika mametraka hoe fitsarana izay tsy mitanily. Izany no azontsika miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Izany no azontsika miady amin'ny kolokoly. Ireo ny fototra izay engana
azontsika mametraka asa fampandrosoana eto amin'ity firenena ity. Fampandrosoana inona no entsika eto amin'ity firenena ity? Tsy maintsy fampandrosoana izay miainga amin'ny misiny ny valana be mandry aloha dia amin'ny fambolena izany. Fambolentsika dia fambolena efa tranainy, efa antitra, ka dia tsy maintsy ampandrosoana, hitondrana fitaovana, hitondrana masomboly, hitondrana zezika, izany no hitondrantsika ifirenenio a eo amin'ny lafiny fampandrosoana. Tamin'ny taona 2020 no nanomboka nisy konsulan'i Madagasikara teto Comore. Mbola 5,700 ny isan'ireo malagasy tamin'izany fotoan'izany. Tsy mitsahamitombo izy ireo ary ankehitriny dia efa mahatratra 2,700 ny isany araka nitatitra izay nomeny konsulan'i Madagasikara. Ny konsula moa izay mandray sy nikarakara ireo malagasy mivezivezy sy monina eto amin'ny nosy Comore. Zany consulat de Madagascar et de Comore, j'ai des milliards de tombes de Madagascar, chez le Malagasy, en la fin de l'été. J'ai nous matons en marche au téna charoutin, en ni fifouan de l'arena qui pontane. J'ai autant ni tonga matetitetika mandalo eto Comore dia izy antsokosoko avy any Madagasikara miantoka afaneto na bolabola na volamena na sokatra dia samy efa tratra teto avokoa. Izay nisany asa nataon'ny consul eto Comore tsinjoakaiky ny teratany malagasy ihany koa monina eto Comore. Tsy mbola nisy malagasy ny laviny tsy miraisina ny fitarainany teto. Rehefa tonga eto amin'ny masoroa izy dia tsy maintsy raisiny masoroa malagasy. Notsindriny hatrany fa mbola malalaka ny tsena ty Comore ho an'ireo malagasy maniry ampiroborobo ny sehatriny varotra. Toeram-pitsangatsanganana mahafinaritra ihany koa ny nosy Comore izay tsy lavitra ny Madagasikara. Vola mitentina 3.5 miliara euro no nomen'ny vondrona eropeana ho an'ireo firenena 28 mivondrona ty Afrika amin'ilay Fed andian'ny 15. 5,000,000 euro kosa no nomen'ny AFD ho an'ny voamerandranomasimbe indiana entina hiarovana an'ireo firenena mpikambana ho aminy amin'ilay valanaretina Ebola. Ireo no singadina nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny filan-kevitra tsy ara-potoanan'ireo ministra eo anivon'ny COI. Mbola vaovao tanterahina ny sozietarandriamerso sy Ernie vola mitentina 1,000,000,000 euro no nentiny ny vondrona eropeana nanampiana ireo tetikasa ny vaomerany ranomasimbe indianina nandritra ny Fed andian'ny 50 na nitahirim-bola eropeana ao amin'ny fampandrosoana. Nahitana fiakarana 500,000,000 izany amin'ity Fed andian'ny 25 ity satria dia mitentina 5,300 miliara euro ny vola entiny ny vondrona eropeana hanohanana sy hanampiana ireo tetikasa maropotitra ho an'ireo firenena ty Afrika izay mitsinjara ho rafitra 5 ary ao anatin'izany ny COI. Mbola vonona hatrany ny anohanan'i Madagasikara ao amin'ny fampandrosoana maharitra ny vondrona eropeana araka ny nambaran'Andriamatoa Samson solotena ny vondrona eropeana tamin'ity filan-kevitry ny ministra mivondrona eo anivon'ny COI ity. Ny arahaban'i Madagasikara ihany koa ny tenany amin'izao fitarihan'ny fihaonana an-tampon'ny 4 eo amin'ireo filoham-panjakana sy governemanta ny COI izao ary nanamafy ny fankasitrahana sy ny fankatoavana avy amin'ny vondrona eropeana. Nanambara ny fahafahampony kosa Andriamatoa Jean-Claude de Lestrac, sekretera jeneralin'ny COI, tamin'ireo asa rehetra nataony voamerany ranomasimbe indianina ho fanomanana ny fihaonana an-tampon'ny 4 ny COI. Nasongadiny nandritra ny lahateniny fa tanjona ny hametraka an'i Madagasikara ho sombotry ny voamerany ranomasimbe indianina eo amin'ny sehatra rehetra amin'ny manosy lehibe azy. Manana ho avy tsara ny COI eo amin'ny sehatra ndranomasina ho iatrahan'Andriamatoa Jean-Claude de Lestrac noho ny fananany ny ranomasimbe indianina ahafahana mampiroborobo ny lafi ny fizahantany amin'ireo nosy rahavavy rehetra fa eo ihany koa ny fanamafisan'orona ny fifandraisan'ireo nosy mivondrona eo anivon'ny COI. Io ilay antsoina hoe connectivité na fifandraisana malalaka sy fifanakalozana eo amin'ny sehatra nabakabaka, andranomasina ary ny tontolon'ny teknôlôjia. Madagasikara no mitarika izao filan-kevitry ny ministra mivondrona eo anivon'ny COI izao amin'ny alalan'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Ramatoa Arsolala Razafitrimo izay nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity fivorian-dehibe ity. Ny araba manokana ny governemanta komoriana ny tenany ary nanamafy ny tokony anamafisan'orona ny firaisankina ao anatin'ny fanatanterahana ny programa anasan'ny COI.
manamarika tantara roa lehibe ho an'i Madagasikara ity taona efatra amin'ny folo sy roa arivo ity ho hiatrany ministrin'ny raharaham-bahin'ny Malagasy eo amin'ny fiverenany amin'ny fitondrana araka ny lalam-panorenana sy ny fitantanana izao fihaonana ny tampon'ny COI izao. Nasongadiny teto ihany koa fa manana fahavononana amin'ny fampiroboroboana ny sehatrin'ny toekarena sy ny fametrahana ny fanjakana tan-dalàna ary ny fitoniana sy ny filaminana ara-tsosialy ny fitondram-panjakana Malagasy amin'izao fotoana izao. Manatanteraka ireo tanjo natratrarin'ny COI ihany koa Madagasikara amin'ny fampandrosoana ny lafin'ny fambolena sy ny sisa. Nasiany resaka ihany koa ny makasika ny fianakin'ny virus Ebola atỳ Afrika andrefana izay nilazany fa vola mitentina 5,000,000 euro no nomeny AFD na ny Agence Française de Développement ho an'ny COI entina hiarovana ny firenena mivondrona eo anivon'ny COI amin'ny virus Ebola. Fa ankoatr'izay dia fantatra teto ihany koa fa manoana ny filatsahan'i Jean-Claude de Lestrac, sekretera jeneralin'ny COI, ho kandida amin'ny fifidianana sekretera jeneralin'ny OIF na ny Organisation Internationale de la Francophonie, ireo nosy mivondrona eo anivon'ny COI. Izay aloha ireo vaovao avy any Comore fa ho arantsika eto ihany moa araka ny efa nambara teo ny vaovao mahakasika ilay fihaonana tampony rehefa vonona ny sary fa iverina eto Madagasikara kosika. Lafim-baovao mahakasika ny fandriam-pahalemana vonona anoana amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra amin'ireo faritra sivy manakaiky ny faritry Vakinakaratra ny fitondram-panjakana. Io no nambaran'ny Premier Ministra Colory androany nandritra ny famaranana ilay fikaonan-doha iraisam-paritra momba ny fandriam-pahalemana tany Antsirabe. Michel Ratovy no mitatra ny andinindiny. Voafintina ao anatin'ny teboka dimy ireo tetika sy laharam-pamehana ho fametrahana fandriam-pahalemana maharitra amin'ireo faritra sivy Voasokajy ho mafampana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ahitana ny Vakinakaratra Ampampiantrano, Bongolava, Itasy, Analamanga, Amoromane, Atsinanana, Menabe, Otomatsiatra ary Atsimo Andrefana. Tsy kosomaso fa vonona hanoana arak'izay efa efa manao amin'ny efa nataterana izany mba ametrahana fandriam-pahalemana maharitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny fitondram-panjakana hoy ny Premier Ministra lehiben'ny governemanta Dr Kolo Roger niatrika ny famaranana ny fikaonan-doha iraisam-paritra momba ny fandriam-pahalemana notontsaina teto andrenivohitry Vakinakaratra nandritra ny roa andro. Amin'ny efa nataterana izany kosa dia mbola manantena antsika tsirairay avy ny tenako andray andraikitra satria tena iankinina ny fampandrosoana ny firenentsika ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra. Anisan'ny efekevitra notanapaky ny mpandray anjara tamin'ity efikaonan-doha ity ny hanaovana opération au coup d'arrêt amin'ireo faritra heverina ho mafana amin'ny asan-daharo toy ny aty Mandoto ny amin'iny faritry Bongolava manontolo iny ny any Ikalamavony sy ny hafa. Ankoatr'izay dia nandraisana fanapa-kevitra ihany koa ny amin'ny fametrahana indray ny antsoina hoe polisy administrative. Misy zavatra lalovantsika teto nandritra ny dimy taona nandalo krizy politika tsika dia misy ny antsoina hoe relâchement, dia eo tsika zany a mamerina zao fotoana zao tsika tia fa ao anaty repoblika koa tsika zao dia mamerina tanteraka ny fanaovana ireny polisy administrativa. Ny ambonan'ireo faritra sivy voankasiky ity raharahany tsy fandriam-pahalemana ity ihany koa ny olany tsy fahampiana na arak'olona na fitaovana eo anivon'ny mpitandro filaminana. Ireo rehetra ireo izay efa voarakitra ao anatina antotan-kevitra iray mafonja naroso eo anivon'ireo rafitra mpanatanteraka. Ny fametrahana ny dinina iraisam-paritra indray no asa manaraka miandry ireo tompona andraikitry ny fandriam-pahalemana ireo afaka fotoana fohy mbola aty Vakinakaratra. Vaovao mifandraika amin'izay lafin'ny fandriam-pahalemana izay ihany manoloana ny latsoratra an-gazety mivoaka androany milaza fa vaky ny fonjantsiafary maro be ireo gadra nitsoaka dia nanao fanambarana ny avy amin'ny ministera ny fitsarana ho rantsika vetrany. Dia miantso izay nimponina eto Antananarivo sy manodidina fa tsy misy akory ny fivakisan'ny fonjany tsiafary ary tsy misy gadra ny tsoaka fa akoatran'ny fipetra efa napetraka tany mikasika ny dispositif de sécurité any Tsiafara dia efa mipetraka foana ny consigne tamin'izay fa manerana ny fonjany Madagasikara moa zany a dia efa fanamafisana ny fiambenana ny fandriam-pahalemana ny fonja no efa mipetraka
tao anatiny izay vanim-potoana maromaro izay. Manoloana an'izay dia mba manao asoavo ihany aho fitoram-panjakana amin'ny fanamafisana na fanatsarana ara-pitaovana ny administra sopenitanjery, satria hita fa somary sahirana ihany zany a eo amin'izay a efa natanterahana ny asa zay, indrindra fa tsy fahampiana ara-pitaovana ny fitaovana fitaterana manararoatra ihany koa ny arak'izay a ny eo amin'ireo a ara-sakafo ny ambofonja tsika moa eo amin'izay hoe fitondrana na firenena mitandro zon'olombelona zay dia mba manao asoavo ihany koa fa ao anatin'ny atsarotra dia atsarotra tokoa ny fandrarana ny fonja indrindra nandrita n'izay krize nolovan'ny firenetika izay. Ho amin'ny fatridiana koa sika amin'ity vaovao manaraka ity tatoato izay dia misedra olana ny mponina ao an-tsiranana ny amin'ny tsy fampian'ny rano fisotro madio tonga nitsidika sy nijery fotony tany an-toerana ary ny ministra tompon'andraikitra ho arantsika avetrany. Mitidiky ifotony ny olana ny rano fisotro izay mamatsy ny vahoaka ny antsirana ny ministra ny rano docter Joanita Nday Mananjara ny zoma teo ka ny santra famatsian-drano izay ny oriny tamin'ny taona 1961 taony PK7 no nitsidiany voalohany. Rehefa avy eo ny azo tao Ambodimanga izy tamin'ny taona 1920 ity fotodrafitrasa eto Ambodimanga ity rafatra efa ela dia ela dia ela ary izy koa tsika mizaha ny isan'ny mponina teto an-tanàna tamin'izay fotoana zegny angamba efa nitombo fontro be mihitsy amintsika amin'izao vanin'ny fotoana zao, ka noho izegny rariny sy hitsy raha ohatra ka hoe mitaregny tsy fampian-drano ny vahoaka eto an-tanàna mihitsy rano, ary misy ihany koa ny vina ampitomboana ny toerana fitoretegna ny rano ary azahoana rano madio hafa indraiky sehatra hafa fampitomboana n'le centre de traitement zegny egny amin'ny faritra hafa mbo hahafahan'ny kommune nataontsika hoe miisa fito varavaratsiny ary marakotro ny tanàna ny mponina eto an-tsiranana zany amin'izao fotoana zao. Efa nahitagna ampahany ny famatsiam-bola amin'izegny fa nefa ny ampahany moa mbola eo ampitadiavana azy, ka izay angamba tegna hitanay hoe vaaolagna maharitra. Tsapa arika izay fa miezaka ny fitondram-panjakana amin'ny famahagna ny olagna ny rano aty atapany. Fanana tanteraka fitsidihana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa androany ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana tao Ambatondrazaka ny ministra Rebosa Cyril nitsidika ny TVM tao Amparafaravoly sy ny TVM tao Ambatondrazaka farantsika amin'ny fotoana manaraka moa ny andindiny makasika izay. Tombontsoa iombonana mivaingana sy azo tsapaitanana ary maharitra ho androm-pisehatra rehetra sy ny fahatraisana no katsahana amin'ny fitrandrahana arena kibonitany eto amintsika. Miomboka hevitra amin'izay ny fitondrana mpanjakana sy ireo sehatra tsy miankina araka izao vaovao tanteriny Irene Ravoloharimanga izao. Fiarahan'mpanjaka ny fitantanana Mangarahara sy ny fanajana ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana ny arena kibonitany eto amin'ny tanintsika ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina izay efa matotra amin'ny fikatsahana tombontsoa ho an'ny rehetra sy maharitra. Ny fanarahana tamin'ny alalan'ny fanaovatsonio eto amin'ny ministera ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misahana ny arena strategika sy ny antenimeran'ny arena kibonitany eto amintsika. Fa ny mpiaramobonatoka mahazo tombontsoa iombonana ny mpiaramonina, ny faritra misy ny fitrandrahana, ny firenentsika ary ny mpampiasa vola tombontsoa iombonana ary maharitra. Misy tokoa ny dingana vita ny fanapa-kevitra amin'ny resy ministera amerina ny fikirakirana ny fahazanan-dalana amin'ny fitrandrahana isarihana mpampiasa vola na teratany malagasy na vahiny a mba hahafahana mampitombo ny arikarefo abe nametrahan'ny fanjakana ny fahavononany tana ny fenitraisam-pirenena tahaka ny OIT izy mametraka Mangarahara ampitantanana ny tombontsoa azo amin'ny fitrandrahana. Ifampiankina, ifampiaino ary ifanoro hevitra ny fanjakana sy ny tsy miankina ampiroboroboana ity sehatry ny fitrandrahana arena kibonitany ity. Iraisana sy masona amin'izany ny fanajana ny fenitra iraisam-pirenena, ny lalàna eto amintsika isorohana sy amingorana ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna. Lalàna tsy maintsy ampiarina efa fanaiky izy ray fa hiara-dalana ary koa hifantana ireo mpitrandraka rehetrarehetra mba andeha amin'ny lalatsara ary koa mba hiverina amin'ny ara-dalàna. Fefety zany dia hoe voalohany tsy maintsy ampianarina koa ny olona
Andrea Nzara amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ny tsy miankina manomboka izao eo amin'ity tontolo ny fitrandrahana renakibon'ny tany ity. Iaona matetika sy anao jerotodika ka ho fiaraha-miomanatoka hitondra vokatsy mivaingana sy isintonana mpampiasa volabetsaka eto amintsika no tanjona. Hiditra amin'ny fanarenana sy fanatsarana ny orinasa fanalamanga ho moramanga ihany koa manomboka izao ny fitondram-panjakana malagasy nijery fotony zava-misy tany toerana ny ministry ny tontolo iainana ramparany antelme tvm moramanga. Dimy arivo sy telo alina hektara ny velaran-tany misy ny ala amin'ny fanalamanga amin'izao fotoana izao. Raha enina alina hektara izany tamin'ny taona dimy amby fitopolo sy sivinjato sy arivo ny orenany ity orinasa ity izay mampiasa olona miisa valonjato ankoatra ny mpitrandraka sy ireo olona ampiasaina izay miisa mandrivony maro. Ny fambolena, ny fanajariana ireo hazo maniry, ny fitrandrahana menaka azo avy amin'ny hazo kesika na ny rezina ary ny fanodinana ireo vatankazo lehibe avadika ho planche izay ampiasaina amin'ireo filana maro eto aminosy any ampitan-dranomasina ireo no asasahana ny orinasa fanalamanga. Nambara mpitantana ity orinasa ity fa nisy niezaka natao hanarenana ny orinasa nefa na dia izany aza dia mbola misedra olana maro izy ireo ka manao antso avo amin'ny mpitondra fanjakana izay manana petrapola be indrindra miasa ato amin'ity orinasa ity. Hita ministra ny tontolo iainana sy ny ekolojia ary ny ala dia ty fotiny teto antsirinala moramanga fa maro ireo olana iainan'ny orinasa ka nambara ny famiditra ny fanarenana sy fanatsarana ny fitantanana ity orinasa ity. Ny zavatra misy izany a dia manana misedra olana ny sosiete fanalamanga tsy maintsy jerena nefa zany hoe ahoana ny afahana manarina an'io sosiete fanalamanga io a dia izay fanarenan'izay a tsy vitan'ny ministera irery fa tsy maintsy a mizana no ny conscientise zany a amin'ireo mpiasa rehetra ao amin'ny fanalamanga satria raha sanatsia ka misy a ny mahafaty an'io orinasa io a dia samy sahirana daholo na ny fanjakana tompon'ny orinasa na ireo mpiasa miasa ao anatiny. Taorian'ny fitsidihan'ny orinasa fanalamanga dia nitsidika ny orinasa mpanaomady ihany koa ny ministra orinasa izay manodina ny hazo izorel. Hitoy any amin'ny kommune ambanivohitra Andasibe moa izao fitsidihana ataon'ny ministra ato amin'ny faritra loatra mangory izao. Eo amin'izay lafiny tontolo iainana izay ihany dia anisan'ny tafiditra ao anatin'ny faritra Rovana ny ala Voajanahary ny Andohahely mbola olana nefa ny faratian'ny lalana makany antoerana. Ho arantsika avy hatrany miaraka amin'ny lantorabemanjara. Anatin'ny faritra Rovana ny ala Voajanahary ny Andohahely ary izao fitazanana azy avy ety ambony izao dia ampolon'ny kilometatra maro ny alavany sy ny alebeny manana tendrona tendrom-bohatra dimy izay mirefy eo amin'ny dimanjato sy arivo metatra ny avony. Enimpolo kilometatra mianavaratra antsinana ny Taolagnaro no misy azy. Maro rahateo ny karazany zava-maniry tsy fahita firy raha tsy ato. Betsaka ihany koa nefa ny karazana biby mifanaretsaka koy ny ireo tompontany mivezivezy amin'ity lalana mandalo amin'ny alan'ny Managotry ity mampitohy ireo kominina sy ny renivoparitra. Lala tokana nefa no tsy maintsy hodiavana vo tonga amin'ireo tanàna rehefa tafiditra ato. Sarotra ny mifanena eto raha samy fiara vaventy satria tery ny lalana. Koa tamin'ny fotoana nandalovana dia sendra ny tsinapozina ny rehetra. Nivadika teto ity Mercedes iray ity raha lany vitesy hiakam-piakarana ary efa telo andro telo alina be zao izy ity vo tafarina. Vokany tsy afaka nandroso avokoa ny rehetra fa dia ny andri ny fahavelomany. Tara vitesy zany tena marina lany ny deuxième dia apitra premiera dia sy na takanalina dia niverigna ny tômôbily dia efa midemerika ny tena besako satria sarotra be le asoana olona agny amin'ny toerana lavitra be nydiflasen'le olona amin'nyvola be. Ho an'ireo mpiatsena andeha ho an'ny ranomafana moa dia tsy hafana loatra fa dia samy niaritra teo. Mbola nazava nefa ny andro atao anatin'ny alan'ny Managotry. Rehefa tonga ny dokotera amin'ny fiara dia ravoravo ny rehetra afaka nanony dia avy eo ary samy tonga somatsara na ny teto fenoevo na ny tateramy mafana. Indro isan-kerinandro moa ny taxi borosy no mampiasa sy mampitohy an'ity lalana ity amin'ny tanànan'ny Fort Dauphin. Ho an'ny ampanikosika amin'n'ity vao manaraka ity resaka lafim-bo mahakasika ny fampianarana. Azo mpampianatra mahery ny valopolo ny faripiadidim-pampianaran'ny ampany andrefana isany koa ny fananganana fotodrafitrasa vaovao anisan'ny fampanantenana nataon'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary io tamin'ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana. Vaovao tanterany Aurelia Rafiringa eo amin'ny sarin'ny Firarjaona.
Nandita ni fana dina na andana, natau tanya panyandefa na nuefa na atarafan, fauratse ni vuka pana dina na BEPC, amni titona iti. Simisa fatiru yanu na tata ni sala ni safulu, telomburu pulu. Amniropia hata fitunzatu ni atika ni fana dina na arakezani nuafa kasomansara. Ireonu na nme ni sala nisa, telu faingu fitu amdimampulu isanzatu. Sala nisa ize yazula zaena urasi terastuku, rawar na tamilai enpulu isanzatu tamni taondas. Nise je ya omnikomina antali. Andruka, ari ampani santra na azauna yu salanisa yu. Tuizavata tuku ni jiri na vahuna na faranzai haingana. Satia ni taranaki ni faramandi miti nu misfavwaza na mzai lafinzai. Satia zante ilu sanzasu zante na zavata tiazweki na miti amni rezultani fanadina na zani. Ula na wini depute malmon, vofid tani ampani, nitifanana ni ropa piana ratraikef amni asasahan. Fa ula na narusu ministri nifana biazampire nena, nifandura na papiana tramatian na valpul, aparitak manera na nidistirika ni ampani andefan. Ni risahan ministra tu zanya, fadi mahasu zai anzara, iwe amni papiana tramatian valpulu, amni rekrutumani papiana tramati taunati. Eo koa ni fanatsarana ny lafin'ny infrastruktura ny fanamboarana sekoly dia anisan'ny tenen'ny ministra teo fa hahazo tombontsoa amin'izay koa ny distrika na ampanisa. Tsara ho marina ihany koa fa ny dimanjato tamin'ireo ankizy fitonjato ny atrika ny fanadinana BEPC tany amin'ny distrika ny ampaniandrefana dia efa tsy nandeha ny sekoly avokoa na irony antsoina hoe kandida libre. Anisan'ny naratsy ny vokam-panadinana ihany koa ny fisian'ireo. Iverneto Antananarivo kosika anaraka vaovao makasika ny fahasalamana. Nahazo fitaovana vaovao ny toeram-pitsaboana maso eny Ambatroka afaka hitsaboana tsara ny arety masom-potranga eto Madagasikara izany fitaovana izany. Eny fa na dia ho an'ireo marary izay mila fandidiana maso ary mbola vaovao tanterahinao lehilahy firinga sy firaritaona ihany. Tsy misy intsony ny evakuation sanitaire any an-dafy eto amin'ny docteur Agarwals ay hôpital eto Ambatroka. Saika vita eto avokoa ny momba ny fandidiana maso. Teknika vaovao ampiasaina hialana amin'ny fampiasana solomaso ny ICL na ny lentille implantable. Ny docteur Agarwals namorona anio. Azo matériel vaovao zany fanaovana traitement ny rétine sy fanaovana traitement ny cornée zany. Ato amin'ny hôpitaly zany amin'izao fotoana izao. Misy koa moa zany ny teknika d'intervention izay atao hoe ny docteur Agarwals hôpitaly zany no namorona azy zany. Ny voalohany sarany hoe ny ICL zany implantable collamar lens. Ny marary maso voan'ny katarakta matetika ny mandalo fandidina eto. Misy amin'izy ireo no sendra fahasarotana ka tsy maintsy ilana vitrectomie vita eto avokoa izany. Ny diabeta, ny katarakta, ireo matetika no miteraka ny arety maso. Aorian'ny 50 taona nefa vao tokony hitranga ny olana eo amin'ny fahitana. Dia ny olona izay manana problema ny diabeta sy ny problema tension arteriela zany dia tokony indray mandeha isan-taona. Tranga manokana ary matetika tranga eto Madagasikara raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Tao anatin'ny roa taona nijoroany docteur Agarwals ay hôpital. Ny ankizy mbola kely manana olana eo amin'ny fahitana izay mety hitarika hatrany amin'ny fahajambana sy ny glaucome na ny fiakaran'ny tosi-dranomaso. Azo soriana tsara nefa ireo miankina amin'ny fanantonana mpitsabo matetika ihany. Mpitsabo manana traikefa manokana momba ny fandidiana maso avy any Inde ny eto amin'ny docteur Agarwals. Isam-bolana izy ireo no tsy maintsy mandalo eto Madagasikara saingy azo afarana amin'ny fotoana izay mety ilana azy ireo maika. Iverenantsika kely ny lafiny fandriam-pahalemana tratran'ireo mpitandro filaminany Bodikely Alexandre antsoina hoe Sandy. Anisan'ireo mpanao kidina mpinina na afaka nankery ny teratany karana eto Antananarivo. Fanampanazavana avy hatrany hoentiny Ambinisoa Andriamasarivelo. Niena mitoaka ny fakanan-keriny tatoato fonyretompony andraikitra nyireny polisy pirenena taoriny nahatratrarana reo mpakan-keriny vitsivitsy dia oloa ny talatateo indray dia tratra ny tanankavanany voay dia isandy na Bodikely Alexandre izany. Tamin'ny fanadihadiana natao taminy no nilazany fa ivoay no tena namany voay izay lehibe ny mpakan-keriny eto amintsika. Raha tratra ivoay ho ireto mpitandro filaminana dia ho fantatra ny olona ambadika io fakanan-keriny na kidnapping io. Araka ny fantatra ihany koa dia fototry ny tsy fandriam-pahalemana faharoa ny fakanan-keriny ary miteraka tsy filaminan-tsaina amin'ireo mpandraharaha. Toerana telo moa no fanafenany reto
mpakankeriny ny karana azony any lasorany voalohany tao ambobony fantatra faharoa ary any talatamaty no fantatra tamin'ny fahatratrarana ny sandy ity ivadika lafimbavao afa tanteraka kosika ny farana omaly ny fifoananao andreo mpanaramasy eo amin'ny sehatry ny fizahantany izay nytanterahana teny amin'ny iantiasa te tsy ampifilo izay nandritry ny dimy andro ny lalàna sy ny fenitrany feny fizahantany moa no tena ny bantoerana tao anatin'izay fifoanana izay norosora andre manana no mitatitra ny vavao eo amin'ny sarany stefan alfonse mba tsy voatoitoina ny tontolo ny fizahantany eto amintsika dia andray anjara amin'ny fepetra tokony horaisina manoloana ny sakana amin'ny tsimokaretina ebola ny ministeran'ny fizahantany sy ny lalànany ao amin'ny ministeran'ny fizahantany irery ihany no nanofanana lalampiana le fahaiza manao ny reto controleur reto fa misy koa ny avaina amin'ny ministeran'ny fahasalamana anisany mandray anjara tamin'ny fanomezana fahaiza manao a fanaramaso ny fahasalamana tamin'nyreto fanofanana reto controlera reto fa tsapana andritry ny dimy taona ny andanja ny sehitry ny fizahantany amin'ny ankapobeny isan'izany ny tsy fanarahan'ireo mpandrara ara-pizahantany sasany ny lalàna mifehy ny fizahantany eo ihany koa ny lesoka tokony arenina amin'ny fanaraha-maso ny fenitry ny fizahantany noho izany dia nanatevi-pahalalana an'izy 28 mianada ny ministera ny fizahantany mba ampiakatra ny fahaizamanao mpiasany ministera ihany izy ireo atsora zany manaramaso ny fanarana ny fenitry ny tokony ajaina ny resaka asa ny secteur tourisme tsy maintsy olona efa zatra rano faharoan'izay a ny olona tsara fitondrantena tsy tokony anokokolokolo zany ary faefatra tokony olona mahay miasa aingakaingana koa zany mba havitana mahavita asa maromaro koa mahavita controle maromaro amin'ireny établissement usine azo antenaina arak'izany fa ho tsara ny vokatra eo amin'ny lafiny na lalàna izany na ny fitantanana mangarahara momba ny fizahantany taorino izao fiofanana teto amin'ny INTH ampefilo izao ho any amin'ny faritrandro kosika mitivao manaraka ity taorinny fort dauphin de ny faritrandro indray no nanaovany namana lanto rahabe mananjara fanadiadiana makasika ilay tetikasa aropa arovetranyary anisany arom-bola faritra anatanterahan'ny tetikasa aropa izay mielopatrana any amin'ny tontolo ambanivoatra amin'ny resaka fambolena ny distrikany bekily ny ministeran'ny fambolena moa no miatsorika ity tetikasa ity ka maro ireo ambaratonga atongavana amin'izay sepiariana izay miainga any amin'ny faritra nefa ny famaritanareo sepiariana ireo ary miafarany amin'ny fokontany sy ireo tantsaha sahirana ka mila fanohanana nalaina ohatra manokana ny fambolena tongolo teto amin'ny fokontany Bemalo Ambahita ary Andrano Matavy mamaritra ny kominy besako malaza ny fambolena tongolo ary dia faombiazana trany ho an'ireo tantsaha rehefa no tongavany tetikasa aropa fahitiavanay nazy io zany hahazoanay tombosoa araky nyeriserisinay ny fipetrahanyasa any zany mety hahazoanay tombosoa zay zany diranay nyty fikambagna aropa tiky mba hiaronay amin'izay zavasy rehetra mikasiky ny fambolia tongolo zay mikasiky ny tongolo zay dra mety hanome fagnafody io zaho zahay satria gaigny amin'izay zany nao falafo ny tongolo dra petrakinay agnaty kesy ny vola dra mety hitombo zany ny vola agnatinao tsy ny volo tongolo ihany moa no tohanany tetikasa aropa fa maro karazana izy ireo fa rehefa misy seapiariana tiana atao ka mila fanampiana dia tsaratsara kokoa ho an'ny mponina any amin'ny faritra no manatona ny DRDR solotenany ministeran'ny fambolena mba omora amin'izy ireo ny maka ny toro lalana rehetra tafajoro ara-dalàna kosa ny federation ny orinasa salatsalany sy madinika misanany asa vaventy na FPME BTP eto Madagasikara firarajaona no mitatra ny andindiny na dia tamin'ny taona enina sy roa arivo aza no namoronana ity federasiona ity dia tafatsangana ara-dalàna izy ankehitriny mijoro a ny federasiona ny petit et moyenne entreprise eraha Madagasikara ahafahana mijery hoe aiza ny ahafahana mampitombo ny ambaindrainy a ny eo amin'ny lafin'ny teknika amin'ireny PME BTP ireny dia natanjona nananganana an'ilay federasion dia mazava be hoe fampivononana ny orinasa madinika ny salatsarany a mba hivonga amin'ny sehitra zay
marobe misy anay hoe misy antony manokana hoe lese zay amin'izay atsaha maro samihafa hoe au niveau lapaiement fanjakana lese zay amin'ny ataoko hoe amin'ny resaka délai d'exécution ana travaux zay ataoko hoe mety problème ny PME ny famitanany reny azy reny nefany a ny fitaovana tsy ampy mety misy ihany koa ny fampitaovana tsy ampy a dia jerena ihany koa zany hoe ina nafana mampivondro na afana mijery zay mety hoe fanatsarana ny asa ary indrindrindrindra no mijeriny hoe ahoana ny fomba azona andreny asa reny raha ny herina hoe marse a dia mijery zay zay paikipaikady rehetra hoe inona ny tsy mahafaty antoka na tsy manimba ny orinasa madinika fa saika reo orinasa lehibe sy vaventy sy vahiny avokoa no mibahatoerana ka mijery zay hoe tokony izy préférence nationaux a ary indrindrindrindra mena sehatra ireo malagasy ireo a mba hahafahana mampitombo ny ataoko hoe fandraisana andraikitra amin'ny firenena no amafisiny tompona andraikitra fa isy ny fiofanana arakasa omenareo mpikambana mba hamatianina ny fanaovana ity asa fanorenana ity sy hamatotra bebe kokoa ny traikefa lafi mavao hafa tanteraka kosa no anoizantsika ny fotoana anisan'ny ampandalana hitana fitohanan'ny fiarakodia indrindra rehefa sabotsiny eny amin'iny ampandalan'ny senama 7 hektara iny ny anton'izay moa dia ny fisin'ny tsenany ambodin'ny sotro sy ny fisin'ireo mpivarotra amoron-dalana nanao ny fanadiadiana geradora mavasoa sy fanirikandriamanana eo amin'ny telopolo minitra ka hatramin'ny ora iray eo no analana ity ampahandalana miainga eto andavamamba atreo amin'ny tany malalaka 7 hektara ity ahitana fitohanan'ny fiaratrana eto na amin'ny andavanandro indrindra ny zoma andro ny tsenany koma sy ny asabotsy tsenany ambodin'ny sotry ankoatran'ny fahaterenin'ny lalana manampitrotra ka manohana ny fiara tsy andeha ny fisian'ireo mpivarotra amoron-dalana lazaina intsony afitsika ireo sarety mpitatitra entana eny fa na ny saretin'omby azy dia hita ety tsy fanazana amin'ny lalana zany amin'ny resaka mpivaro tena mahatonga izy io le taxide zany mba vao mahazo ao amin'ny are eo zany dia tena tsy mieritreritra ny ala io tsy raha tsy mahazo olona maromaro ianao zao afaiza dendeha ho aiza rasy any andavamampo azy o dia miaka plasy dia filminitra zay nanaovanao an'io trage io zao teo amin'ny adaray eo zay nanomboka teny andavamampo manaka tonga teo inona farany inona no mety hitanao hoe vaaolana zany vaaolana zany a tena vaaolana tena hitako a tokony asorona mihitsy varotra amin'ny sisin'ny arabe zany mena toerana manokana eto zany mba vao sabosy zany resaka zany ohatra zao foana faharivan izy ty zany tena tsy afaka mihitsiny zany etsy nandavanany fa sabosy izy zany tena miraiky azao anao nandalo teto firy minitra zay ny laninao raha ny ala tarisy sady mandeha any amanao di maisy eo a alalay tarisy safananay terenaamanaka ty antonyiray goavana mampitohana ny fifamovozana eto Antananarivo renivohitra ny tsy fanajanany lalàna ohatra amin'izany ny fijanonana amin'ireny toerana tsy azo ijanonana ireny sy ny fiantsonan'ireo taxi be eny amin'ny toerana tsy tokony anaovana izany amin'ny izay trangam-piarahamonina izay ihany dia zazarano iray no hita tety amin'ny morona nosy androany maraina tokony ho tamin'ny siviora raha ny tomba ny avy ambeanasa dia zazako avy ny sorona ity nisy nanary ity anarivony isataona ny zazarano misy manary sendra ny beanasa araka ny fanadiadiana nataon'ny dinakama tsy inona akory ity entiny ny mpiasan'ny BMH ao anatin'ny arina sache mainty ity fa zaza rano hita teto amorona nosy aterina any amin'ny tranopaty any amin'ny hôpitaly agra zaza lakely valivolana ankibo efa ary sy efa feno avokoa ny maolona azy io no nisy nanary niaraka tamin'ny ahitra teto ora ray mialohany io olona mpitsindroka fako sendra nandalo no nahita azy raha ny fitantaran'ny mponina manodidina raha ny tombatomba ny avy ao amin'ny BMH dia ny maraina no nisy nanary teto ny razana raha ny alina tsinina dia mety efa lany ny alika mpandalo tsy vaovao amin'n'ity mpiasan'ny BMH ity intsony ny tranganjavatra tahaka izao tao anatin'ny 5 taona nesany tato
dia zara lasa fahazarana ho azy sisa ny mahita tranga mahatsiravina tahaka itony. Fitoana nisanao tao amin'ny PMH izay? Sivy amby roapolo taona tompoko ny sady taona. Tena ao anatin'ilay sivy amby roapolo taona dia mety eo amin'ny firy eo zany izao ny hitanao? Ah, efa ataoko hoe efa amina rivony an, amina rivony mihitsy. Raindray indray andro ara misy roa kely. Ny fanaon'ireo sendra mahita tranga tahaka izao dia ny mampandray avy hatrany ny tomponandraikitra ao amin'ny fokontany izay manantona eo ny eo ny BMH. Ity no fahitana zazaran'ny faharoa ny tranga teto amin'ity sisina nosy ity hatramin'izay. Hajantsika eo iny fa aleo hivadika lafim-baovao anaraka vaovao mahakasika ny zava-kanto mba hampifalifaly. Samy andray ilay hetsika festival somaroa avokoa na ny tanànan'ny Nosibe na i Antananarivo amin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity. Mpanakanto avy any ivelany sy mpanakanto fadadaza avy eto Madagasikara moa no andray anjara amin'izany ankoatra ny wawa izay tompony lanonana. Priska raha kotonandrasana. Manam-baovao roa lehibe ny tarika wawa. Ny voalohany dia ny fijoroany somaro point comité ary ny faharoa sady lehibe dia fantatra fa nahafeny ny fepetra rehetra maha festival amin'izay ny fankalazana ny aniversaire ny wawa izay atao eto Nosibe isantaona. Raikitra izany ny festival somaro ny fito amby roapolo hatramin'ny iraika amby telopolo aogositra izao. Misy zany ny invité d'honneur natombokanay tamin'ny zokobe rosy moa zany a, misy mpanakanto ivoirianina Serge Beno, izany hoe efa tena miodina be io tarika io any an-dafy any. Araka ny voalazan'ny mpikarakara dia hotazomina ireo zavatra tsara natao hatramin'izay. Izy kosa nefa ireo zava-baovao ary indrindra fa ny fanasana mpanakanto vahiny anafana ny lanonana. Fa hoentin'eto Antananarivo ihany koa manomboka amin'n'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity ny festival somaro. 7 septembre ao amin'ny stade annexe Mahamasina. Le mpanakato misy mpanakato avy any ivelany toy ny Serge Beno Kalita ary Boucherane. Mbola misy koa ireo avy eto an-toerana toy ny Stéphanie ary Agrate Space. Haintsika fa somaro izy ity dia wawama mpanasa izy io. Fandraisana anjara bebe kokoa amin'ny fampandrosoana ny fiarahamonina misy azy no tanjon'ny SW Pro amin'ny fikarakarana ny festival somaro toy izao. Ankoatra ny fanentanana ireo tanora andray an-tanana ny hoaviny dia miteraka asa fivelomana ho andreo mponina ao Nosibe ny festival somaro. Eo amin'izay lafiny kanto izay ihany dia mbola vitsy amin'izao fotoana izao ireo mpanakanto manana foronana amin'ny antsoina hoe surrealiste eto Madagasikara. Izany indrindra no anisany nandrisika ny Jerry Naradjerson Jean mpanao sary manana ny fomba fijerin'ny tontolo. Nandriana Razafindramaro misary ny safidy andre mampiantona. Aingam-pana miainga amin'ny zava-misy fa mitondra hevitra iray na surrealisme izay no asehon'ny Jerry Naradjerson Jean mpanakanto vao eritrerony ao anatiny ireto asa tanany ireto. Tsy taranaka mpanakanto akory Jerry fa tany ambanivohitra Ambatolampy izy no nipetraka ka ny tontolo no tena nampitsiry ny aingam-panahiny ka dia rafitra nanao sary ireo namany na ireo zava-maniry izy. Aminy ny hevitra no manandanja kokoa amin'ny sanganasany noho ny pitsopitsony hafa. Izy rahateo mahay mikirakira ny resaka solosaina. Amiko izany tsy dia tena zava-dehibe loatra le hoe teknika hoe aloilina ny pastel ny fanihafavy ny exprime. Za koa no manana anatin'ny tontolon'ny informatika kokoa zany eo ordinatera le hoaloako matetika kokoa noho ny taratasy sakra eo. Ireo surrealista frantsay toandry André Breton no anisan'ny modeliny. Entony Jerry no nanomboka voasarika tamin'ity sehatry ny sary ity fa ny taona fito sy roa arivo izy vao nisongadina. Ity sary iray ity izao dia mametra-panontaniana ny mety ho avy ny zanak'olombelona. Isan'ny manomelanja ny mpanakanto vao misondrotra tahaka ny Jerry ny association Rose et Baobab etsy Antsahavola.
Ivernany Moroni Komorkosika amin'ity vaovao manaraka ity araka ny fanambarana teny ambolohany moa dia nitanterahana andro any tany Moroni renivohitry Komor ny fionana atapin'ny faefatra eo amin'ny filoham-panjakana sy governemanta amin'ny vondrona eo anivon'ny COI resy lahatra ny rehetra amin'ny ametrahana ny Madagasikara ho sopotry ny ranomasimbe indianina eo amin'ny lafin'ny fiahiana ara-tsakafo apetraka ihany koa ilay connectivité na fifandraisana eo amin'ireo nosy ao anatin'ny COI eo amin'ny atra andranomasina anabakabaka ary ny teknolojia ny filoha malagasy era jaonaramampianina no mitarika ity fionana tampony ity izay nanambara fa andalam-pametrahana ny fitoniana ara-politika sy ara-tsosialy ny fitondrana amin'izao fotoana izao ary ny fanarenana ny firenena dia iarahan'ny fanjakana sy ny vahoaka malagasy ny firaisankina no ahafahana mampandroso ny COI hoy ny filoha ary afaka manambara izany tanjaky ny COI izany Madagasikara tamin'ny nanohanany azy nandritra ny fivoahana tamin'ny krizy mba ahafahan'ireo olona sientana ny famezivezy malalaka ao anatin'ny faritrin-dranomasimbe indianina nefa dia ilaina ny mametraka fotodrafitrasa toy ny seranatsambo ary ilaina ihany koa ny manatsara ny fitaterana andranomasina satria ny 5% fifanakalozana ara-barotra izay atao dia amin'ny alalan'ny fitaterana andranomasina avokoa vonona ny ampandroso ireo tetikasa rehetra mahakasika ny faritry ny ranomasimbe indiany Madagasikara hoiatrany ny filoha malagasy amin'ny ady atao amin'ny piraty ary ny tsy tompo ady amin'ny piratery azafady ary tsy tokony ho sakana amin'ny fampandrosoana ny tsy fitovizan'ireo nosy mivondrona eo anivon'ny COI mamitana ireo fehikevitra tapaka tao anatin'ny fivoriana izay tsy azona treny mpanao gazety moa ny filoha era jaonaramampianina ka ho arantsika avy hatrany izay fanazavany izay ny faramoa zany a niny atao hoe fionana tampony filoha pirenena sy ny lehibe ny governemanta zany a taty amin'ny faritry misy any andianina nisy moa zany a zay atao hoe déclaration finale zay natao a anamafisana an'izay fiaraha-miasa rehetra ao amin'io commission misy any andianina io a ijerena no avy ihany ko a nametrahanareo fotokevitra lehibe zay manoloana ny oseany andianina zany a dia ao moa zany a lay nataontsika amin'ny teny frantsay connectivité na zay ifandraisana eo amin'ny sehitra andranomasina anabakabaka fa indrindrindra koa amin'ny teknolojia vaovao a ao ihany koa zany a ny atongavana amin'ny zay azo lazaina hoe fahavitana ara-tsakafo aty amin'ny faritry misy any andianina ao ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana aty amin'ny oseany andianina satria dia betsaka ny sambo mifamezivezy a betsaka le atao hoe menace izay mety misy aty amin'ny oseany andianina eo ihany koa ny fiatrehantsika manosy atsika reo loza ara-voajanahary zay misy ahoana anetrehana an'ireny zavatra ireny a ary ao anatin'izany ihany koa moa zany a ny ijerena ny asa fampandrosoana maro samihafa tia faritry ny oseany andianina zany a ka zay nataoko hoe zava-dehibe le izy a efa 5 taona ny tsinisiny zavatra ray a kanefa dia fotoana anankiray namafisan'ny rehetra fa dia vonona ny anome endrika silanjy vaovao tsaratsara koa ary misimisy kokoa an'izao tontolo izao a ity oseany andianina ity zany a ireo filoham-pirenena rehetra sy ny tany rehetra zay natrika teo ny hitantsika amin'ny sary eto ihany koa moa dia nisy ihany koa ny fanaova tsy ny fianaraha-mpiara-miasa teo amin'ny tafika malagasy sy komorianina ka ny ministry ny fiarovam-pirenena malagasy ny jeneraly Dominitra Kotzafy no nanao izany tao amin'ny lapan'ny Betsalam vita arataratasa araka izany ny fiara-miasa eo amin'ny rotota raha toka ambava fotsiny izany teo aloha marina fa ho arantsika rampitso moa ny akony izay vaovao avy any Komoro izay misimisy kokoa satria dia mbola eo ampandrafetana ny sary sy ny feo makasika izay namana suzitanandre marsosy era solo arizona noho ny fatapahan'ny jiro any antoerana dia ihany koa namarana ny vaovao zao alina izao misaotra anareo nanaraka izany hatramin'ny farany mbola manome fotoana anareo ihany ny tena korapitso veloma toko
ambiance masaka.